Andraisantsika tamin'ny omaly mba azahoantsika manohy. Azahoantsika manohy ny fandinihana soratra masina anatin'ilay fianarana ny lalàn'i Kristy moa isika. Dia maro ny zavatra andraisantsika tamin'ny omaly izay mbola hitohizantsika ny fandinihana azy mba ahafahantsika mahazo misimisy kokoa ny zavatra tiany ten'Andriamanitra maro. Ivelantsika kely ny toko sy andininy izay efa nifampizarantsika tamin'ny omaly mba ahafahantsika mitondra mandroso lalindalina kokoa. Misy toko sy andininy maromaro dia andraisantsika tamin'ny omaly izay mikasika ny finoana sy ny fitiavana, ary ny fitiavana ny tena somary nitsindintsika misy kokoa tamin'ny omaly aloha mba mazava misimisy kokoa amintsika ilay atao hoe fitiavana. Fitiavana moa izany dia endrik'Andriamanitra. Andriamanitra dia fitiavana ary izay mitoetra amin'ny fitiavana ozy no mitoetra amin'Andriamanitra. Ary izay tiany nateraka-Andriamanitra izay tanteraka ny fitiavana ozy mahatanteraka ny lalàna rehetrarehetra. Rehefa andraisantsika ombenombeno fa ny fitiavana dia loi spirituelle. Ny fitiavana izay miasa ny finoana izay miasa amin'ny fitiavana, izany hoe ny finoana izay heverina fa mahavonjy dia tsy maintsy mbola eo koa ny fitiavana izay anisan'ny motera mampiodina izany finoana izany, satria rehefa tsy eo ny fitiavana dia tsy miodina mihitsy ny finoana, satria ny finoana no mahavonjy ary ny finoana ihany koa no ahafahantsika mandova an'Andriamanitra sy ahafahantsika miray lova an'i Kristy. Andao mavakitsika kely aloha amin'ny Efesianina toko 3 dia ny andininy 7-10 izay hitohizantsika amin'ny fanazavana ny atao hoe fitiavana ihany. Efesianina toko 3 dia ny andininy 7-10. Efesianina toko 3 ny andininy 7-10. Fahatorana amin'ny anaran'i Jesosy. Mahitoerany Kristy ao ambonareo amin'ny finoana ka maka sy eo namaky amin'ny fitiavana ianareo. Amen. Amen. Mba hitoeran'i Kristy ao am-ponareo. Izany hoe rehefa dinihana izany zavatra rehefa dinihantsika izany zavatra resan'ny apôstôly Paoly izany dia mampiseho izany fa ilay fitiavana izay endrika na fomba ahafahan'Andriamanitra mitoetra ao anatin'ny olona, ary izany fitiavana izany no fahatanterahany fanekena vaovao sy fahatanterahany ilay fampihavanana nataon'i Kristy ho an'izao tontolo izao. Dia rehefa tsara fa ilay fitiavana izany no endrika ilay fampihavanana izay natiorany zanak'Andriamanitra ihany koa. Araka ny voalazan'ny apôstôly Jaona hamafisin'ny apôstôly Paoly fa ity fitiavana ity izany zavatra ngeza be. Izany indrindra mahatonga ny apôstôly Paoly miteny manao hoe fa ny fitiavana ozy ny lehibe amin'ireo. Fitiavana ny lehibe amin'ireo rehefa milaza ny amin'ny finoana sy ny fanantenana ary ny fitiavana izy ao amin'ny Korintianina 1:17 dia ny andininy 17 izay anehoany ny apôstôly Paoly fa ny fitiavana zavatra ngeza be izay fiainan'ny kristianina, ary ilay teny eo alohan'izay no milaza hoe ny tsara ananantsika tsara ny mitadidy azy sy mba ho takantsika tsara ny zavatra tiana hambara, fa ozy hoe ankehitriny dia reto telo reto no mitoetra: ny finoana, fanantenana ary ny fitiavana, fa ny fitiavana ny lehibe amin'ireo. Io ankehitriny io dia nanomboka teo amin'ny vanim-potoana ny apôstôly mandra-pahatonga amin'izao vanim-potoana ny fanamasina izao. Izany hoe manomboka ao amin'ny fanekena vaovao izany dia ny finoana, fanantenana, fitiavana, ireo no tena fiainana kristianina, ary tsy amin'ny fombafomba ireo fa ireo ilay tena mampiseho ny endriky ny zanak'Andriamanitra.
ao anatin'ilay epistily nitsoratan'i Paoly apôstôly teo amin'ny Efesianina fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo izay efa nivakiana teo dia aleo odinihana kely vetivety io. Ozy izy eo ny andininy fahadimy ambin'ny folo izay azon'ny fianakaviana rehetra any an-danitra sy ety an-tany anarana mba omena anareo araka ny arian'ny voninahiny ny mba ho atanjahana fantatra ny fanahan'ireo ka hitoeran'i Kristy ao am-ponareo amin'ny finoana ka makasiorina tsara ny fitiavana mba ahaizanareo mba amin'ny olona masina rehetra ny ahafantatra tsara izay sakany sy ny lavany sy ny avony ary alalan'ny fitiavan'i Kristy izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra mba hamenoana anareo amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra mba hamenoana anareo amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra. Eto nefa mbola miteny ny apôstôly Paoly amin'ilay fahafenoan'Andriamanitra any amin'ny epistily izy milaza hoe mba lehilahy lehibe sy lehilahy lehibe ozy ahatratra ny ohatry ny hafenoany alehibiazan'i Kristy. Fa eto indray ny apôstôly Paoly tena milaza mihitsy hoe mba hamenoana anareo ho amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra, ho amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra. Izany hoe ny fahafenoan'Andriamanitra hameno anatsika. Eto izany mbola miresaka indray ny divinité izy. Ary erian'ny andininy fahafito ambin'ny folo mba hitoeran'i Kristy ao am-ponareo rehefa mipetraka ao am-pontsika Kristy amin'ny finoana. Rehefa tsara amin'ny finoana. Ilay mahazava-dehibe amin'ny finoana izay tsy maintsy eo akaikinao koa ny fitiavana. Mba hitoeran'i Kristy ao am-ponareo ka makasiorina mafy amin'ny fitiavana. Izay rehefa tsara ny finoana sy fitiavana miara-miasa eo. Fa mahatonga antsika mba ahafantatra ny sakany sy ny lavany, ny aviny sy ny ambony sy ny ambany amin'ity fanomponan'Andriamanitra ity. Dia jereva tsara ny andininy manaraka ozy mba hamenoana anareo ho amin'ny fahafenoan'Andriamanitra. Izany hoe ao anatin'ilay finoana sy fitiavana izay miara-miasa ery ambony ery dia misy fahafenoan'Andriamanitra midina ao anatin'ny olona. Misy fahafenoan'Andriamanitra. Izany hoe mitombo ao amin'ny divinité, mitombo ao amin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Rehefa mandinika ny epistilyn'i Paoly tsika dia izao foana nataon'i Paoly rehefa manao faram-piarabana apôstôlika izy. Ozy hoe mitombo amin'ny fahasoavana sy ny fahalalana tsara an' Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy. Mitombo amin'ny fahasoavana dia mitombo amin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra. Mitombo amin'ny fahalalana tsara an'i Kristy dia mitombo amin'ny fiainana mandrakizay, mitombo amin'ilay don izay omen'Andriamanitra antsika. Ary tsara ny ahafahantsika miazona tsara amin'ity satria mameno tsara ny zavatra resantsika aloha fa rehefa misy ny fampihavanana nataon'i Kristy tamin'ny olona rehetra noho ny amin'ny hazo fijaliana dia misy fihavanan'ny olona amin'Andriamanitra. Ary ny fihavanan'ny olona sy Andriamanitra dia midika fa Andriamanitra miditra ao anatin'ny olona. Rehefa tafiditra ao anatin'ny olona Andriamanitra nefa amin'ny finoana dia ity ho fenoana ao anatin'ny olona ny fahafenoan'Andriamanitra, izany hoe ny totalitén'Andriamanitra. Totalitén'Andriamanitra ho fenoana ao anatin'ny olona. Ary ho an'izay mahay manomatra lavitra noho zavatra rehetra, eny mioatra lavitra noho izay rehetra angatahana sy heverintsika aza, araka ny hery izay miasa ato amintsika, araka ny hery izay miasa ato amintsika. Ilay hery miasa ato amintsika tsy inona akory fa ny herin'Andriamanitra. Raha miresaka ny herin'Andriamanitra dia ilay ny fanan'Andriamanitra io. Araka ny fanambaran'ny apôstôly Petera hoe ny herin'Andriamanitra n'Andriamanitra. Satria ny natoran'Andriamanitra dia fanahy izy. Izany hoe ilay lalàn'i Kristy finoana sy fitiavana dia ahatonga antsika tena ahatratra ilay voalazan'ny apôstôly Paoly any amin'ny epistiliny hafa hoe ho lehilahy lehibe ahatratra ny fahafenoan'ny alehibiazan'i Kristy. Zava-dehibe izany lalàn'i Kristy satria hitomboantsika ao anatin'ilay fahasoavan'Andriamanitra izany. Tsy zavatra tahaka an'izay heveran'ny olona azy ity fiainana kristianina ity. Araka rehefa teneniko koa ny fiainana surnaturel io. Ary rehefa tonga ao anatinao izany fahafenoan'Andriamanitra izany, inona re ny zavatra tokony hitranga hoe? Inona re ny zavatra tokony fiainana iainanao rehefa tonga ao anatinao izany fahafenoan'Andriamanitra izany? Izany ny fantany tokony hipetraka ao anatinao.
Ary rehefa mandinika tsara ny baiboly ianao dia voarainao ny hafatra satria Andriamanitra ny totalité. Andriamanitra ny fafenony no ao anatinao. Izany hoe le fomban'Andriamanitra, ny divinité izay ananan'ny kristianina anjara. Izany nampahatonga hoe ny kristianina dia participant amin'ny natiora divine. Ary ny kristianina dia ambaran'ny soratra masina mazava tsara ihany koa fa ny kristianina dia momba ny tenan'i Kristy. Raha izany soratra masina rehetrarehetra tany saiko izany dia mampiseho fa ny fiainana kristianina dia fiainana hafa mihitsy rehefa tinianao ny baiboly. Rehefa tinianao ny baiboly. Ary izay no mampahatonga ny amin'ny hoe ny lalàn'i Kristy. Izay tsy lalàna araka ny nofo tandremana ety ivelany fa mitaky toe-po, mitaky toe-po, mitaky toe-panahy. Ary mila faraisin-dahatra. Ary mila manaiky ny famarinana ny tenin'Andriamanitra. Rehefa miresaka amin'ny finoana isika dia ny finoana egalina araka ny bokin'ny Hebreo aloha ny finoana dia hoe fahatokinany amin'ny zavatra tenaina, fanehoanany amin'ny zavatra tsy hita. Izany hoe misy assurance ao anatin'ny finoana. Fa amin'ny lafiny hafa ihany koa rehefa miresaka ny amin'ny finoana ny tompo dia ozy hoe raha tsy mino ahy azy nareo dia mino ahy no ny asa ihany. Izany hoe ny finoana izany dia fanekena fahamarinan-javatra na fanekena fahamarinana olona. Io izany rehefa miresaka finoana ianao ka tenin'Andriamanitra ilay izany dia fanekena ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Ary ao ambadika izany fanekena ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra izany dia tsy maintsy misy fankatoavanao ary manjary lasa toe-tsaina, manjary lasa toe-po, manjary lasa toe-panahy ny tenin'Andriamanitra. Ary rehefa lasa toe-po sy toe-panahy izy dia tsy maintsy manapaka eo amin'ny tontolo ohatra rehetra. Ary tsy maintsy mitranga amin'izay ilay hoe vavolombelona anambaran'i Kristy ety an-tany ny olona. Eto amin'ity epistilin'i Paoly ity izany rehefa tonga ao aminao, fenoana ao aminao, ho amin'ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra ianao dia tsy maintsy miseho amin'izay no mahavavolombelon'i Kristy ianao. Ary ny manarak'izay dia hoe tsy maintsy miseho amin'izay ilay hoe ny asa nataon'i Kristy no ataonao. Satria tahaka azy isika eo amin'izao tontolo izao. Kristy ilay nanana ny fahafenoan'Andriamanitra 100%. 100%. Satria na dia nateraka ny vehivavy azy izy, izay no nampahatonga azy hoe zanak'olona. Satria nateraka olombelona izy. Kanefa ao amin'ny Kristy koa no misy ny fahafenoan'Andriamanitra. Dia ny olona nateraka indray, jerevitra any, ny olona nateraka indray ka manana an'ilay finoana mitoetra izay toeran'i Kristy eo am-pony dia miorina mafy amin'ny fitiavana. Ilay fitiavana dia tsy inona akory fa ny olona manam-pitiavana no mitoetra ao amin'Andriamanitra ary Andriamanitra ao aminy. Kanefa tsy izay fotsiny fa mitombo izay fitenen'Andriamanitra ao anatin'izay ka ny fahafenoan'Andriamanitra mihitsy no mitombo ao anatiny. Asa raha azontsika ny zavatra tenin'ny soratra masina ambara somary mila mamindinika kely fotsiny ianao dia mamaky tsara lazain'ny filazantsara mba hafantaranao fa ity fiainana kristianina ity tsy arak'izay niheverantsika azy ary tsy arak'izay heveran'ny olona azy fa hafa mihitsy satria Andriamanitra amin'ny fahafenoany mihitsy ny miditra ao anatin'ny olona aty amin'ny vanim-potoana n'izao testamenta vaovao izao. Izany nampahatonga ny amin'ny hoe ilay fiainana kristianina izay resahantsika eto dia mampiseho ilay endrik'Andriamanitra eo amin'ny olona. Izay nampahatonga ny apôstôly Jaona na Jaona mpaminany any amin'ny bokin'ny Apokalipsa milaza hoe ino izy ny tabernakelyn'Andriamanitra eo amin'ny olona. Rehefa mijery an'izay io tabernakelyn'Andriamanitra izay isika dia todika any amin'ny testamenta taloha satria ny tabernakelyn'Andriamanitra dia anisan'ny fanaka momba ny tabernakely ny fiaran'ny fanekena. Anatin'ny fiaran'ny fanekena misy ny tehany Arona izay mitsomoka, ny sombony manatany any efitra, ny didy folo. Izay tena tiako hatongavana izay ilay didy folo izay. Ny didy folo dia tsy inona akory fa ny tenin'Andriamanitra ary ao anatin'ny efitra masina indrindra no misy an'izay fanaka voalaza teo izay ao amin'ny misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa mamaky ny bokin'ny Jaona ianao
Ny bokin'ny Jaona toko voalohany dia milaza fa tamin'ny voalohany teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Dia teneno tsara fa ao ny Jaona toko voalohany ihany any amin'ny 2:24 izay efa averimberiko eto foana. Hoe fahizahitra nandray ny teny dia nomeny hery dia tonga zanak'Andriamanitra. Izany hoe eto endriny hafa mihitsy indray fa tonga zanak'Andriamanitra mihitsy izy. Ilay tonga zanak'Andriamanitra dia lasa fonenan'Andriamanitra ihany koa izy. Satria amin'ny fotoana miditra ao anatin'ny olona ny tenin'Andriamanitra dia Andriamanitra amin'ny totaliteny miditra ao dia izay koa no ambaran'ny apôstôly Paoly eto. Mba ho amin'ny fahafenon'Andriamanitra rehetra, ho amin'ny fahafenon'Andriamanitra rehetra. Izany hoe feno aminao fiainan'Andriamanitra. Izany hoe eo izany vao tratra ilay tanjon'Andriamanitra tamin'izay soa very tany Edena, tamin'ny alalan'ny Adama, izay navelona tamin'ny alalan'i Kristy, mba hahatonga ny olona ho tafahavana indray amin'Andriamanitra, ho tafakambana indray amin'Andriamanitra, ka manjary ho firenan'Andriamanitra amin'ny fanahy. Izay moa nolazan'ny apôstôly Paoly any amin'ny epistiliny hafa hoe mitombo tsara ho tempolo masina, firenan'Andriamanitra amin'ny fanahy. Mitombo tsara. Ny zavatra tiako hisarihana an-tsaintsika izany anatin'ity lalàn'i Kristy ity zao hoe voalohany aloha izany ny dingana voalohany dia tsy maintsy ateraka indray. Satria tsy afaka anana ilay vokatry ny fanahy isika raha tsy ateraka indray. Araka ilay voalaza ny Galatana 5:22 hoe fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, faharoko, fanaovantsoa sy ny sisa sy ny sisa. Izany rehetra izany dia tsy tonga ho azy ary tsy tandremana. Tsy tandremana avy ety ivelany izany, tsy mila zesta teknika izany, fa avy ao anaty izany mavoaka. Vokatry ny fanan'Andriamanitra ao anatinao ao. Satria ny fanan'Andriamanitra izay mitarika ny olona ka mampiseho azy ny lalana tokony aleny, mampahery azy mba handeha araka ny tenin'Andriamanitra. Ary izay no nampatonga an'ilay porofo keza be milaza hoe izay tarihan'ny fanan'Andriamanitra ozy no zanak'Andriamanitra. Eto izany raha fitinana ny zavatra andraisantsika tamin'ny omaly sy androany, resaka ny fitiavana isika. Mila hianaranao tsara aloha natao fitiavana. Ny fitiavana tsy mialina, fitiavana mahari-po, fitiavana malemy fanahy, ny fitiavana tsy mitady ny azy, ny fitiavana mamela heloka indrindrandrindra. Satria izao nolazain'ny Baiboly, aoka ho mpamindra fo ianareo tahaka ny rainareo izay any an-danitra. Izany hoe mba ahafantarana fa tena zanak'Andriamanitra ianao dia mpamindra fo sy mpamela heloka tahaka an'Andriamanitra. Ary matoa nampianaran'ny tompo ilay vavaka tonga lafatra indrindra nampianaran'ny tompo tamin'ny mpianatra fahizay hoe mamela ny heloka ahy tahaka ny namelana izay meloka taminay. Dia misy antony iny satria ilay titra ngeza be ery ambony ireo rainay izy any an-danitra. Izany hoe ianao sy ny zanak'Andriamanitra rehetra. Tsy ianao irery akory ny zanak'Andriamanitra fa misy olona maro izay zanak'Andriamanitra ihany koa izay tokony hifankatia aminao ary tokony havelanao heloka satria Andriamanitra aza namela ny heloka sy navela ny heloka ao. Ary voalaza ny soratra masina fa izay tsy mamela heloka dia tsy hamelana heloka izy, izay tsy mamindra fo dia tsy hamindrana fo ihany koa izy. Noho izany mba ahafahanao mitoetra amin'ny famindram-pon'Andriamanitra izay havaozina isan'andro dia mila mahay mamindra fo amin'ny hafa ianao. Ary mbola mahafisin'ny Paoly izany amin'ny epistiliny hoe tsy mitahiry fahatezerana. Milalana hozy izy ny apôstôly ny fahatezerana ary aoka tsy ho tratry ny masoandro miletika ny fahatezeranareo. Izany ny fiainana kristianina. Ary izany no tena fivavahana kristianina marina, fivavahan'ny finoana sy ny fitiavana. Ary ny finoana tsy maintsy misy ny fitiavana vao minotona. Ny finoana. Fa ny finoana tsisy fitiavana fambaran'ny Paoly apôstôly sy ny resahako maly fa rehefa tsy manana fitiavana ianao tahaka ny varahana maneno sy kipantsona ny karantsana ihany ianao na dia miteny fantatahaka ny ahoana aza, na dia mahafiana tendrombohitra aza ozy Paoly, na dia manana ny faminany rehetra aza ozy Paoly kanefa tsy manana fitiavana dia tsinotsinona ozy Paoly. Zava-dehibe izany ny fitiavana. Mbola mihoatra lavitra noho ny faminaniana. Mbola mihoatra lavitra noho ny amin'ny famantarana izay afinana tendrombohitra. Mihoatra lavitra noho ny amin'ny teny tsy fantatra. Izay nampatonga amin'ny Paoly hoe ny fitiavana ny lehibe indrindra. Satria izay ny tena endrik'Andriamanitra eo amin'ny olona. Izay ny porofo
fa zanak'Andriamanitra izy ary ny tompona mpianatra ny mpianatra manao hoe izany no ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra ireo raha mifankatia dia mibaraingo mipetraka androany dia hoe isika dia tena mifankatia. Ianao ve mahay mifankatia amin'ny hafa ary mahay mizara fitiavana ve isika? Fitiavana tsy mialina, fitiavana tsy mitady ny azy. Isika koa ao anatin'ilay fiainana kristianina be dia be ny olona be felonana. Nefa mpivavaka hono izy amin'io dia gaga ianao. Dia fivavahana aveza moa izany? Fa ny fivavahana kristianina tsy mialina. Ary ny fivavahana kristianina tsy miavonam-po tahaka ny Kristy. Isika inge ao anatin'ilay fahafenan'Andriamanitra midina ao anatintsika dia tena mampiseho ny endrik'Andriamanitra, mampiseho ny toetran'Andriamanitra, mampiseho ny fomban'Andriamanitra ty amin'ny tontolo izao satria natoran'Andriamanitra mihitsy no ao amintsika. Noho izany raha vavy amin'ny tompony fa adzonkevitra ny fiheverana fa ity fivavahana kristianina ity dia fivavahana amin'ny fombafomba sy amin'ny fihetsika ivelany tsy toko. Ny fivavahana kristianina dia toe-po. Azay nampatonga ny apôstôly Petera hoe efa nomen'ny herin'Andriamanitra anareo izy ny zavatra rehetra ahafahana manana fiainana sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Izany hoe miaraka amin'izay fanomezan'izay koa ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Fa manontany raha metraka fanontaniana isika dia firy amin'ny olona mivavaka androany no manana toe-panaraka an'Andriamanitra. Fa ny ankamaroany manana toe-panaraka ny olona fa tsy manana toe-panaraka an'Andriamanitra. Nefa izany no antony nanarahana ny Kristy ho fatsy teo amin'ny azy indray mba ahafahan'ny olona manana ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Misy tantarana lehilahy anankiray ao anatin'ny Baiboly ao amin'ny testamenta taloha izay mpanjaka anisan'ny malaza indrindra izany. Ny antony fidanan'Andriamanitra ty mpanjaka faran'izay malaza ity dia noho ny toe-pony. Ary Andriamanitra tena ny teny mihitsy nahita olona araka ny foka ozy izy noho n'inona noho ny toe-pony ty mpanjaka ity. Tsy iza koa izany fa Davida. Jerevy tsara ny zavatra rehetra ny ainan'i Davida fa ho tapahako avy hatrany ilay tantara fa ny amin'ny farany no resahako. Rehefa tonga jeneraly teo amin'ny atafiky ny Israely, Davida nitendren'ny Saoly dia lasa nankalaza amin'ny olona Davida. Saoly nahafaty arivarivo izy fa Davida nahafaty arin'alina dia nialina ny Davida Saoly ary nitady ny hahafaty an'i Davida mihitsy Saoly ary nandeha nihery sy nitsoaka ny Saoly Davida fa ndray andro nihery tao anaty lava-bady Davida dia tao koa nefa Saoly. Fa tamin'ny fotoana io nanapahany Davida ny rambon'akanjon'ny Saoly mba hanaporofony fa azon'ny Davida natao tsara ny namono azy saingy tsy novonoina izy satria tsy azon'ny Davida natao ny nanendry ny voaositry Jehovah. Raha tsy fantatro na iza ny mety afaka mipetraka teo amin'ny toeran'i Davida ny amin'ny hoe afaka mamindra fo amin'ny olona mitady sy mifofony ianao fa Davida nahavita. Tsy nandajaka aina an'ilay olona nitady ny hahafaty azy. Toe-po izany tompoko ary toe-po nahatonga ny Davida ho Davida satria ny dikan'io Davida dia bien-aimé ary Andriamanitra mihitsy ny teny nahita olona tena tiako aho. Izany hoe isika izany anatin'ny fivavahana kristianina iainantsika ity tokony ilay olona ankasitrahan'Andriamanitra, tokony midina eo aminao ny fankasitrahan'Andriamanitra. Fa tsy isika ilay olona mitady sitraka aman'olona fa mitady sitraka amin'Andriamanitra. Noho izany na sitraka amin'Andriamanitra ny toe-po aloha no tena mila feno tsara ao anatin'izany. Izay kely nampatonga ny Jezoa koa milaza any amin'ny filazantsara Mateo hoe sambatra ozy no madio am-po fa izy no mahita an'Andriamanitra. Ny dikany hoe mahita an'Andriamanitra misy Andriamanitra mitoetra ao anatiny. Izay no marika maha-Israely ny kristianina amin'izao fotoana izao, Israely vaovao. Satria ny dikany teny hoe Israel dia olona mahita an'Andriamanitra. Dikany hoe olona dia isa, ra, voara, ny el Andriamanitra. Izany hoe ilay olona mahita an'Andriamanitra araka ny filazan'ny Kristy na ny Israel araka ny voalazan'ny Kristy dia ny olona madio am-po. Izany hoe misy fitiavana ao anatiny ao, misy finoana ao anatiny ao, olona feno tenin'Andriamanitra izany, olona feno ny fampian'Andriamanitra izany olona izany.
Tsy misy olona feno fafenan'Andriamanitra ka hanao zavatra mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy possible zany. Tsy possible. Izay nampahatonga ny amin'ny isika mila mitombo amin'ity lalan-danitra mombantsika ity. Mba tsy ho fombafomba fotsiny ny fanompotsika an'Andriamanitra na ho endrika ivelany fotsiny, fa tokony olona tena ankasitrahan'Andriamanitra sika ao anatin'izao fivavahana ataontsika izao. Ary tokony hisy fiantraikany eo amin'ny andavanandro ny fiainako, sy eo amin'ny andavanandro ny fiainanao mihitsy ity fivavahana ataonao ity. Tsy fivavahana amin'ny filan-javatra fotsiny, fa fivavahana amin'ny filanasitraka amin'Andriamanitra. Satria hozy ny apôstôly Paoly raha mbola ampilasitraka aman'olona hozy izy dia tsy any Kristy. Fa isika tsy mila sitraka aman'olona, fa mila sitraka amin'Andriamanitra. Rehefa nanao fanambarana ny anjely tamin'ny fotoana nahaterahan'i Kristy dia izao no lazainy. Tsy adanana ety ambonin'ny tany izy ho an'ny olona ankasitrahana. Izany hoe ilay fiadanana fanomezan'i Kristy tsy tonga ho azy fa tsy maintsy ho an'ny olona ankasitrahan'Andriamanitra ny midiny izany fiadanan'Andriamanitra izany. Ho an'ny olona ankasitrahan'Andriamanitra. Ny olona ankasitrahana dia olona manana faveur. Tsy mitovy amin'ny olona rehetra izany eo anatin'Andriamanitra. Ary ny olona ankasitrahana olona tsy azo sakanana mihitsy, olona tsy azo atao ninninona, satria misy Andriamanitra ao anatiny ao. Misy Andriamanitra ao anatiny ao. Zany tena mampahery antsika rehetra ao anatin'ilay fanomponan'Andriamanitra ao anatin'ny fivavahana kristianina ity. Andao mba andiny tena dia andray fanapahan-kevitra entitra dia handroso lalindalina kokoa ao amin'ny fiainan'Andriamanitra, ao amin'ilay planin'Andriamanitra. Ny amin'izay antony sy fototra ngeza be nanarahana ny Kristy mba hahatonga antsika hanana fihavanana amin'Andriamanitra. Izany hoe marimarina kokoa mba hitoeran'Andriamanitra ao anatsika. Amin'ny fafy. Tsy possible lasana vavy hoe raha anaraka anao ny famantarana sy ny fagagana raha tsy misy Andriamanitra ao anatinao. Tsy possible ny avavolombelon'ny Kristy anao raha tsy misy Andriamanitra ao anatinao. Fa rehefa ao anatinao Andriamanitra dia miseho amin'ny fiainanao isan'andro. Izany endrika ny fanatrehon'Andriamanitra izany. Tsy midika koa izany tsy mandalo ady fa ao anatin'izany ady izany indrindra no tsy maintsy hanehoan'Andriamanitra ny fandraisana lehibe ho anao satria natao ho mpandraisy mety hanao ny mpandraisy ianao. Amin'ny alalan'ilay Kristy ao anatinao. Izany hoe ny zavatra niresahantsika teto tamin'ny omaly sy ny androany, androany somary toriteny kokoa, fampahirezana kokoa, nefa manokatra ny saintsika ihany koa mba hatakatra fa ity fanomponan'Andriamanitra ity dia ara-panahy. Fiainana kristianina fiainana ara-panahy. Izay foana nampahatonga amin'ny tena la vie spirituelle. Dikan'izany ny fiainana ara-panahy dia tsy maintsy olona ara-panahy mahay miaina fiainana ara-panahy. Izany mazava-dehibe ny tsy maintsy andiniana soratra masina, izany mazava-dehibe ny tsy maintsy ahafahanao manana communion amin'Andriamanitra mba hisehoana voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika isan'andro. Mino aho fa naray zavatra kely ianao tao anatin'ity fotoana ity ny fanamasin'Andriamanitra ny ampahery antsika rehetra dia miorena tsara aza miova ary mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny tompo hivavaka isika. Raha eo dia misaotra ary mankasitraka sy mamevonaitra anao izahay. Fandriamanitra tsara sady lehibe indrindra anao dia atolotra ny fahasoavanao indray ny sofina rehetra, ny maso rehetra izay nandeha nandre sy nahita tamin'ity takarivo ity tompo ny amin'ny teninao dia aoka tsy hivelona foana aminao ny teninao tompo. Raha tsy efa avy nahatanteraka izay nanarahanao azy. Ho anao Andriamanitra tokana sady marina, idera sy ny laza ary ny voninahitra manakizay misaotra tompo. Amen. Eny tompoko, izay indray ny fotoana antsika androany fiatranan'Andriamanitra ho amintsika rehetra. Mahirezana tompo.